Ivatsika lafim-baovao hafa fa isika fiaramanidina kely iray no niherendoza teny ambony loka teny Andranotapahana. Nisy ny olana teknika izay nanery ny mpanamory azy moa izany. Tokony ho tamin'ny 1 Tanoany no nitranga ny olana teknika teo amin'ity fiaramanidina kely ULM izay fianarana mamily fiaramanidina ity. Olona roa dia ny mpanamory sy ny mpianatra no nitondra ny fiaramanidina hiazo an'Ambotry Manjaka. Tena mpanodinana nefa no nitranga ny olana ary nipitika ny helisin'ilay fiaramanidina kely. Tonga tetỳ tanety ihany ny fiaramanidina ary tsy nisy na inona ny momba ny haindreo tao anatiny. Izy fanina teknika nainga avy any vato zay dia andeha hanao entraînement. Saika andeha eny Ambotry Manjaka eny akaikina Ambotry Manjaka dia tasety ny joanina fitenenanay azy. Teny an-dalana no tapaka ny palan'ny helisy anankiray dia maty moteur dia voatery tsy maintsy mijery toerana tsy maintsy hipetrahana zany dia nanao atterrissage d'urgence zany tao anatin'izay. Ny ULM zany raha ohatra ka manana altitude ianao, raha manana altitude ianao dia tsy mamono izy, azonao atao tsara ny maîtriser azy amin'ny toerana izay tianao hametrahana azy. Fa io tsy ny aeroplanina tsy tonga dia mianjera rehefa ohatra ka maty moteur fa mbola afaka miplane izy dia manana fotoana ianao zany igerena an'izay situation izay mba hametrahanao mba tsy hisy dégâts hoe mafy be ao anatin'izy na matériel na corporel. Avy hatrany dia tonga teny ambony loka Andranotapahana moa ireo tompon'andraikitra eny amin'ny Asekina sy ny Zandarmariny talata maty raha voana rehefa nisy lozam-piaramanidina teny an-toerana. Nijery ny zavanitranga teny an-toerana ireo teknisianina nitsirika izay mety ho nitarika ny olana ara-teknika. Marihana fa itony karazana fiaramanidina kely itony dia natokana hianarana manokana ary tsy tokony misy ahina ny momba azy rehefa hainy mifehy azy hoy ny tompon'andraikitra.